Salama daholo. Miarahaba antsika rehetra. Hanao live kely vetivety indray tsika aloha hiresaka mikasika ny le décentralisation, décentralisation, état fédéral, province autonome. Hanazava kely an'izay aho. Faly miarahaba antsika rehetra. Hanazava kely an'izay indray satria be dia be ny tsy mahazo an'izy io dia mitabataba mangataka an'izy io, dia aiza zareo no mi-s'adresser rehefa hangataka an'izy io. Dia lasa miteraka fitontononana foko izay tena tsy zakako, izay mahatonga mampiteny anah eto. Salama, salama antsika rehetra. Hiresaka an'ity mikasika ny resaka décentralisation dia ny province autonome dia ny état fédéré. Zay zany zavatra ho resahako, ho hazavaiko zany ilay izy satria ny olona zany mieritreritra hoe raha vao miresaka an'io dia ohatry ny hoe olona hanao déménagement. Miala avy Antananarivo aho dia hifindra any Majunga na hifindra Toliara na Fianarantsoa na Diego. Dia manao déménagement dia aondrana amin'ny camion ny entany aho dia mifindra any dia avy eo vita. Zay zany ny fandinihin'olona azy, ohatran'ny hoe maivamaivana kely zany le, maivana be mihitsy ny fandinihin'olona azy. Dia rehefa ny olona koa mangataka an'io an, tsy any amin'ny olona tokony hiantefan'le fangatahana no ataon'le olona mangataka an'io fa any amin'ny resaka foko, any amin'ny foko merina. Hanazava an'izay kely eto aho. Za moa eto an, nareo manko, nareo côtier manko, isika côtier rehefa miteny aho zany de tezitra nareo de lazainareo hoe za misolelaka amin'ny merina, non. Za Malagasy, za zanaka Malagasy. Za tsy mazaka ny fampizarazarana, za tsy tia ny fanilikilihana. Madagasikara olona ray a, vitsy atsika eo a, 30 millions, 33 millions eo tsika eo a, tsy mbola itsika no tokony hizarazara raha tsy zakantsika zany. Itsika ray ihany, nosy iray. Matoa tsika natamban'Andriamanitra amin'io nosy tokana io a, dia manana tombony lehibe. Dikan'izay ny tombotsoantsika rehetra zany no mahasarotiny ahy ary tsy anekeko an'ilay fitononana razana ny fiaviana fa tsika Malagasy iray ihany. Zao ary, ny manomboka amin'ny farany ambany any zany ny état, ny décentralisation. Ny décentralisation moa zany dia toy ny hoe ohatran'ny hoe ray aman-dreny ity an, dia miteny ny zanany isaky ny io, io, zay nahatonga an'io région sy commune io nametrahana an'io, toy ny tenin'ny zanany hoe ity aho vidiananareo zavatra ty, ity amboarinareo lalana ty, ity vola ty, de ataovy tsara ny compte rendu, de vitainareo io zavatra io, zay zany ny ohatrohatra amin'ny décentralisation, izay zany ny iainantsika io, tsika miaina an'izay tsika, de ny tsotsotra ny anazavako azy mba ho azon'ny rehetra, zay ny iainantsika io décentralisation, de ny province autonome tamin'ny 1998 na 1998 tsika no nametraka an'izay décentralisation zay, de nandalo crise tsika rehefa avy eo 2002, ady be moa izy iny, niteraka fanenjehana be mihitsy ny tao, fampotehana pont tamin'ny Didier Ratsiraka nitondra, niaina kely ny descente ny province autonome tsika, ady be tsy vita tao tamin'ny Ravalomanana sy Didier Ratsiraka, resaka politika io a, resaka politika, nahatonga fanapahana pont, tsy haiko karazana hoe fanasaziana ny Antananarivo ngamba tamin'izay mihitsy ny resaka politika hoa, tsisy idiran'ny foko merina mihitsy ity. Avy eo a, tamin'ny 2007 a, naverina ny nofoanana ny lalàna mikasika ny province autonome. Tsy fantatro resaka politika iny a, fa ny ahy fotsiny a, iray ny Malagasy, tsy tokony zarazarana ny Malagasy. Samy manana hetahetany daholo tsika io amin'ny fampivoarana ny faritra. Ary raha vao miresaka faritra, aza miresaka hoe anay, Madagasikara zany. Madagasikara ny resaka antsika eto, tsika hoa olona anankiray. Hiakatra antsika indray mikasika ny État fédéré, ny État fédéral. Ny État fédéral dia mitovy amin'ny hoe firenena iray anatina firenena. Ny décentralisation, ny province autonome dia mbola iray tsika, lalàna iray mifehy an'ireo, fa ny province autonome moa zany mahaleo tena manokana. Ohatra hoe ray aman-dreny miteny an'le zany hoe ity ny volanareo, de io de zay anaovanareo anazy de mba mahaiza mitantana. Zay zany ny kisarisarin'ny province autonome. Ny État fédéral. Ny État fédéral dia firenena anankiray ao anatina firenena mahaleo tena manokana, na ny resaka lalàna io, samy manana ny lalàna antsika rehetra, satria État fédéral io dradradraintsika ao foana. Samy manana ny lalàna ny faritany rehetra. Tsy mitovy ny lalàna ny ao Antananarivo, ny lalàna misy ao Fianarantsoa na Toliara na Majunga, Diego. Samy manana ny azy. Tsy haiko amin'izay fotoana izay na hanao akory tsika Malagasy rehetra, mety hisy passeport mihitsy ve zany mandeha miampita amin'ny toerana anankiray? Mety ho avy mihitsy ny hoe tandremo mandalo amin'ny habakabaka anay aty nareo, mety ho avy mihitsy hoe rehefa mandalo ao Fianarantsoa ny tôbila Toliara dia tsy maintsy mi-paie an'izao, mi-paie an'izao fa zay ny lalàna misy aminay ato, aiza daholo ny passeport-nareo? Ho vitantsika ve zay? Faniriana le izy a! Tsara le izy, samy mampandroso ny azy. Misy faninanana ao anatiny ao. Firenena iray anatina firenena anankiray. Mizara tanteraka mihitsy, mizara. Divorce zany. Manao divorce amin'ny faritany rehetra. Tsy mila anareo tsony fa zay ato mahavita ny tenanay ato. Na samy Malagasy tsika. Tsy mila anareo tsony fa zay manana ny lalananay ato. Ny anay a, ny mpanolana na ny mpangalatr'omby rehefa tratranay de vonoinay. Ny nareo any tsy fantatro. Tsy misy mifampidipiditra mihitsiny fa samy manana ny lalanany, samy manana ny itondrany azy, samy mampandroso ny azy fa tsy iray intsony. Dikan'izay mizara tanteraka Madagasikara firenena anatina firenena. Enga anie mba tsy ho avy amin'ny le fiteny hoe zarazarao hanjakana. Mety mahaleo tena tsika fa mety marefo eo amin'ny hery satria firaisankina no hery. Zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Tsy mandà akory ny fangatahana fa kisarisary no omeko eto. Mety ho avy ny hoe aa nareo any a, modia any a, zay no tompon'ity tany ity. Zay no eto aloha lalanay ny eto. Zay tsy mazaka miala afaka mody amin'ny taniny tsirairay avy. Afaka mody amin'ny tany misy anareo avy. Misy zavatra mi-cloche kely misy any amin'ny sisiny ampovoan-tany, misy indraindray misy fandroahana an-tany nareo mody amin'ny tany misy anareo any. Fa eto zany le Etat fédéral dia tena hizara tanteraka amin'izay ny Malagasy. 33 tapitrisa. Hizara. Samy manana ny azy. Ahoana ny fomba fanatanterahana an'io Etat fédéral mampangetaheta antsika rehetra io ary? Iza no tokony hiantefan'ny fangatahana? Any amin'ny filohan'ny fanavoazana, ny governemanta. Moa ve ilay filoha fanavoazana nampanantena ny faritra rehetra io, faritra dimy io, mba efa niresaka an'io? Moa ve ny governemanta mba afa-nivory mikasika an'io? Tsia tompoko, na zareo ara tsy miresaka an'io. Mbola tsy naheno ny eto hoe fanapahan-kevitra avy amin'ny baiko avy any amin'ny filoham-pirenena governemanta mikasika an'io zavatra io. Mbola tsisy. Maninona zany nareo amin'ny faritra rehetra tsy any amin'zareo no mandodona mandom-baravarana mipaika rakobilany fa maninona any amin'ny merina? Côtier nitondra eo zao ko maninona izy no tsy nanao? Raha etat fédéral zany. Naninona Ratsiraka tsy nanao a? Naninona Zafalibera tsy nanao? Côtier daholo ireny. Côtier indray izany ny fanavoazana eto. Mission nipetrahan'ny fanavoazana eo a, handamina fifidianana. Handrava ny rafitra misy eo mba hampadio ny terrain. Mivadika indray izany le tsika zao hoe bon, efa tsy important zany iny fa ny Etat fédéral ny important indray ara. Bon, zay zany mission eo. Maninona nareo côtier tsy any aminazy manao forcé tabatabao am Facebook izy raha nampanantena anareo an'izay. Tsy any amin'ny merina nareo mi-s'adresser fa tsy ny merina tompoko no manapaka an'izay fa ny fanjakana. Mbola tsy naheno eto hoe ny filoha Mickaël mba niresaka an'io. Tokony tany amin'ny Toliara tamin'ny fety resaka festival Tsapiky fa nidradradrainy tao hoe Etat fédéral! Vive ny Etat fédéral! Tsy mba miresaka an'io, tsy mahasahy miresaka an'io izy. Ny governemanta mbola tsy nivory mikasika an'io io hanapahana an'io. Côtier hoa ny mpitondra eo a! Côtier. Maninona tsy any antsika no manao forcé, mitabataba. Maninona tsy any? Any antsika mi-s'adresser fa tsy amin'ny resaka foko. Faharoa, rehefa mikitika an'io a, rehefa mieritreritra an'io Etat fédéral io a, dia misy ny lalàna, manova lalànam-panorenana, tsy maintsy mandalo amin'izay. Iza ny lehibe ao amin'ny Assemblée nationale? I Siteny, côtier. Mba efa niresaka an'izay ve zareo ao? Ny fanovana ny lalàmpanorenana. Anatin'ny firy volana ka hatramin'ny firy taonany miady hevitra an'io. Ny député-nareo amin'ny faritra ao amin'ny assemblée ve mba efa niresaka an'io? Ny fanovana ny lalàmpanorenana raha ohatra ka hiditra amin'izay état fédéral izay. Tsisy. Tsy miresaka an'io akory zareo. Tsy mba nisy fampandaniana lalàmpanorenana mametraka ny état fédéral akory ny eo amin'ny assemblée. Izay teneniko hoe sao dia lalaovin'olona ny sentiment-tsika na zareo ara tsy mieritreritra an'izany. Fiarovana seza fotsiny dia amin'izay nareo mafana fo dia anay fa avelao foana. Manomboka izao nareo faritra rehetra mangetaheta état fédéral mandehana amin'ny varavaran'ny député nareo ataovy mamay. Aza lalaovina sentiment nefa aiza le état fédéral nangatahana. Na anareo ara tsy miresaka an'io akory satria lalàna manova lalàna no mikitika an'io raha vao mieritreritra état fédéral. Ady hevitra be amin'ny assemblée io. Hisy hanaiky ve sa tsisy hanaiky ny ao? Mila laniana ny lalàna mikasika an'io. Zay le demarche raha hanao état fédéral. Fa tsy any amin'ny varavaran'ny merina tompoko no mandondona antsika faritra. Any amin'ny varavaran'ny député nareo. Ataovy mamay masaka. Anareo nifidy an'io. Fa atoro. Atero amin'ny assemblée any asaivo mampandany an'io lalàna io ny député nareo. Fa aza lalaovina ny sentiment nareo. Ataovy masaka. Izareo no tokony hanova an'io lalàna io, hampandany an'io lalàna io. Ataovy masaka ny député-nareo. Io manomboka amin'ny président fanavoazana, Mickaël, ny gouvernemanta, ny député. Reny no attaquena. Attaqueo faran'izay mafy. Tabatabao amin'ny Facebook. Fa tsy ny Merina no manova an'io lalàm-panorenana io. Tsy sakana mihitsy ny Merina ny côtier mitondra zao, ataovy masaka. Aza avela mody an-tranony fa toro raha vao tsy mampandany lalàm-panorenana io, manova an'io. Jusqu'any amin'ny Sénat. Démarche aty a! Atoroko anao sokafy tsara ny masonareo côtier rehetra mitabataba an'io. Aza lalaovina. Efa miteny impiry aho eto. Nareo miteny hoe merina merina io, za miteny eto a, za malagasy, za tsy côté, za tsy merina, za malagasy, zanaka malagasy, zanak'i Madagasikara. Atoroko anareo ny lalana raha te hitabataba an'io nareo. Manomboka amin'ilay be fanavoazana, Mickaël, ataovy masaka. Satria mampanantena poakaty, mbola tsy nikitika an'io akory hatramin'izao. Any ny lakileny raha te hanova hanao Etat fédéral, any. Mickaël, izay tompon'andraikitra feno, tsy hanaovana an'io. Governemanta. Siteny, député rehetra amin'ny assemblée nationale, mbola tsy nikitika ny lalàna akory hatramin'izao fa resaka be fotsiny, resaka be fotsiny, resaka tiana atao hitazomana seza. Ny député-nareo, ataovy masaka. Aza avela hivoaka ny tranony fa tory dia atero ao amin'ny assemblée nationale dia asaivo mivory eo mampandany an'io malaky fa tsy vita anatin'ny 5 taona tompoko ny manao an'io. Nefa hatramin'izao reo mbola tsy niteny an'io. Hatrany amin'ny Sénat. Tsisy. Mody rangitina ny adim-poko dia amin'izay ny côté rehetra miaro zareo dia ahafahan zareo mipetraka eo. Tsy any amin'ny varavaran'ny merina tompoko ny mandondona raha état fédéral. Any amin'ny varavaran'ny député-nareo izay hampandany an'io lalàna io. Fahaefatra. Ny ao fanjakana, ny Mickaël sy ny gouvernemanta, ao amin'ny assemblée nationale, ao amin'ny sénat. Fahefatra. Mila référendum io zavatra io, fitsapahan-kevi-bahoaka, eny na tsia, dia mila majorité ny eny. Zay vao lany io. Dikan'izay zany lasa manao fifidianana indray zany Madagasikara hampandaniana an'io. Fa tsy vitan'ny vava be fitononana razan'olona. Mila manao fifidianana hampandaniana an'io, référendum. Fa tsy any amin'ny varavaran'ny merina no dondominareo. Hoe ambaniandro, borizano, ny ompa sy ny karazany. Mba sokafo ny masonareo. Nareo zanaky faritra mihitsy no resahako eto, zay mitondra, tsy nareo rehetra, inareo mitabataba, tsy mila etat federal, i borizano reo, reo merina reo, reo ohatran'izao reo. Tsy any amin'ny varavaran'ny merina ny mandondona raha vao resaka lalàna fa ny merina tsy izy no manao ny lalàna. Lalàna dia mivoaka avy ao amin'ny assemblée nationale. Ao no manomboka. Io tsy vita moramora io. Mandalo antanan-tohatra maro be. Miafara antsika aty amin'ny vahoaka ny maha-tompo teny farany. Mampandany io hoe eny na tsia. Sa io bande rouge io ve zany ny tadiavinareo hampandany eny na tsia an'io? Ny fananganareo ny bande rouge tompoko dia mila alahelon'ny Malagasy amin'ny Malagasy izay tia fihavanana, mbola mandala ny fihavanana antsika ohatry ny fampihorohoroana io. Mampihemotra ny olona io na ny olona te hieritreritra an'izany Etat fédéral zany. Mbola misy référendum fitsapahan-kevi-bahoaka antsika Malagasy vao lany io. Na i Président Mickaël ara mbola tsy nieritreritra démarche an'io. Ny gouvernemanta angamba niresaka an'io. Ny Assemblée nationale tsy mihetsika akory nefa des côtiers zao ny ao fa tsy mierina ny président ny Assemblée nationale. Ny filoham-pirenena filohan'ny fanavaozana des côtiers zao fa tsy mba niteny akory mikasika an'io. Côtier daholo ny mahazo sehatra ao amin'izao. Any amin'ny varavaran'ireny tsika no miataky. Reo milaza manana basy io colonel manana basy. Tsika manana hazo, manana rako-bolany, manana tavangom-peo. Taovy taovy masaka. Satria mampanantena poakaty jusqu' enim-bolana mbola tsy nikitika an'io. Fanovana lalàna, mina laniana io lalàna io an. Dia après an, misy ny référendum. Mbola manomana fifidianana indray zany tsika. Ny fanovana rafitra mikasika ny fifidianana satria 2 taona nametrahana zao. Efa niala an'iny zany antsika fa ty Etat fédéral ty indray no manahirana antsika. Fadio manomboka zao a ny tonona razana. Fa tsy ny razana merina ny mpanao lalàna ao Madagasikara. mba hahafahana miditra amin'izay Etat fédéral zay ao amin'ny assemblée. Ianareo nifidy anareo, nifidy an'io, ianareo nandany rondonina nifidy ny député-nareo. Ataovy masaka, fatoro, atorao anaty tôbila de atero ary amin'ny Assemblée nationale fa tsy lalaoviny amin'izany. Manomboka amin'ny monsieur Afakandro Majunga izy, ny fatorana voalohany izy midradradradra an'io. Mba inona ny action? Efa nisy lalàna nieritreretina volavolaina ho tapahana avy eo amin'ny Assemblée nationale, tsisy resaka be tiana hatavy. Zay mahatonga anah eto hoe mampiady ny samy Malagasy, mampiady ny samy Malagasy, miresaka zavatra tsisy ilalaovana ny sentiment ny côtier. Tsy ny fitondrana eo tetezamita zay 2 taona tompoko no afahana manateraka an'izany zavatra zany. Vola, vola tsy toko tsy forohana. Misy moyen ve na fananganana bureau isaky ny faritra fotsiny, anakarama mpiasa isaky ny faritra fotsiny, satria Etat fédéral tsy miakin-doha aty ary fa dia samy manao izay ho afany ao. Te hampiady ny samy Malagasy. Mbola iray tsika. Nosy iray tsika. Ny intérêt-nareo no mieritreretinareo fa tsy eritreretinareo ny intérêt-n'ny Malagasy rehetra. Fitiavan-tena. Ny anareo mampanantena zavatra tsisy io. Manomboka amin'ny afak'andro ny fatorana anaty tôbila, forcena mankany amin'ny Assemblée nationale, lany io zao dia zao lalàna io, fa aza avela tabataba ny olona. Nareo manko tsy sahy manazava an'io direct hoe ohatry ny ahoana moa zany Etat fédéral zany. Tsisy. Tsisy. Na ny démarche ataon'io an, tsisy mahasahy miteny ireo fa dia ah Etat fédéral malagasy, Etat fédéral malagasy. Hazavao de A et Z ho hain'ny vahoaka satria ny vahoaka malagasy efa nabadoina tsy azony zareo hoe ahoana ny démarche. Tsisy tsisy olona tsy haniry tsy hahaleo tena zany. Fa ohatry ny ahoana ny lalovana alohan'ny hiditra amin'izany? Indrindra izy ataonareo resaka foko. Mampatahotra. Mampihemotra ny olona zany. Mampihemotra ny olona zany raha vao asianareo resaka foko. Nareo tsy mahavoatanteraka ny asanareo a, de le foko no tontononinareo. Tsy ny merina tompoko no manova ny lalàna mikasika an'io. Nareo amin'ny assemblée nationale eo no responsable voalohany. Mahavita ny asanareo ve nareo? Tsisy. Lozanareo mihinam-bolam-panjakana sy mandeha manofa avion misy firy anaovanareo plaisir mandeha Toliara. Lovana, lozanareo manao plaisir ny volany sy ady. Nareo koa manana anao amin'ny assemblée nationale hoe tsy na resaka lany zany tsy hainareo e, bado ny ankamaroanareo ao, olona tsy nianatra koa. Dia tsy mieritreritra akory hoe izao nge ny démarche alohan'ny hanaovana an'izany état fédéral zany e, tsy hainareo zany. Jamba mifampitantana. Fa le sain'ny gasy lalaovinareo. Dia mandeha nareo mibitsibitsika any amin'ny vahoaka nifidy anareo any hoe ah problème an'izy ity ange ka le merinareo mihitsy no tena tsy ahavitana ny manaova an'ity état fédéral ity e, reo teo mpanjaka reo e, reo e. Izany ny ilalaovanareo ny sain'ny vahoaka amin'ny faritra any. Dia mieritreritra amin'izay le faritra hoe tena reo merinareo dia raikitra ny fitenenana ny fandrangitana adim-poko. Sokafo ny saintsika côté fa tsy ny merina mihitsy no manova ny lalam-panorenana mikasika an'io fa reo député eo reo, reo zany isan'ny fahavalontsika voalohany, ataovy mihinan'ny fatiny. Hoe maninona nareo miteny mampanantena état fédéral hatramin'izao nareo tsy mi-bouge, tsy misy manova lalàna na kely ary, tsy miresaka lalàna na président ny fanavoazana tsy miteny an'io. Mba mandraisa micro anao Président Michael. Teneno amasom-bahoaka fa tena ho ataonao zavatra io dia ataovy manomboka izao ara. Enim-bolana anao teo mba inona ny vitanao rehefa tsy hanova lala ny rafitra. Hitondrana fifidianana madio satria izay mission nampanaovina anao teo. Aza mampiady ny samy Malagasy ny zavatra tsy ho vita. Na nareo tsy miresaka an'io koly de le olona rangitinareo miresaka an'io de lazainareo merina no misakana. Côtier mitondra eo zao manomboka ary amin'ny filoham-panjakana jusqu'aty amin'ny assemblée nationale. Firy ny député ny merina ao? Firy ny député côtier ao? Maninona nareo tsy mahasahy miresaka an'io? Ny olona fotsiny asianareo miteniteny fahatany aty izay tsy fantany hoe ohatry ny ahoana ny lalana atao, ny aleha rehefa hanao an'io. Za tena nisy fotoana za misy fotoana za mba mihaino live n'olona koa misy an'le le zandry la miarahaba anao manokana zandry la ambassadeur ohatran'ny hoe ambassadeur zay le anarany raha tsy diso aho nihaino an'iny aho tena hoe ah hiadana sy ho finaritra e sambatra tokoa izahay azo ovana iny hiram-pirenena iny. Tsara ery mihaino an'le izy a! Zao Madagasikara zao, vitantsika jiaby raha ty ny lalagna, i vola jiaby alefantsika agny io, alefantsika andefasagna un milliard reo, avy eo apodindreo amintsika aty 100 millions, manjary tsy vita baka, feno la poussière lagna jiaby, tsy vita goudron, tsy vita, tena hoe tsara dia tsara, na za nanonofy, tena hoe ah! Zay koa mba faniriako. Tena faniriako. Fa ny hanatanterahana an'izay. Diso adiresy tsika raha hiresaka merina. Rô zany io, rô zany io, rô zany io. Merina zany teneniko anao rehefa mahazo an'io faritra côté io ry vacances reny. Tadidiko za sendra te tany Majunga. Vehivavy ngeza be zay miaraka amin'ny vadiny izy avec maillot tsy complexe mihitsy izy. Dada oviana koa tsika vao makany am le Aramena? Zaran'ireo ara mba miala ao koa mba manao vacances rehefa manao vacances reo mandeha mihazakazaka any am sisiny. Tsy mieritreritra reo hoe ah tsy mila ny any am sisiny. Faly ery zareo rehefa mandeha mahita an'i Majunga mahita an'i Diego Aramena. Mandeha mangily a Toliara agny. Any ny hazakazan'ireo voalohany. Rehefa hiala an'Antananarivo, reraka mipetraka ao ireo. Reraka ny asa, reraka ny fiveloman-tegna. Dikan'izay, antsika rehetra Madagascar, nareo, nareo zany mieritreritra bon, mety hipetraka any amin'ny sisiny raha tena misy zany zavatra zany an, zavatra nofinofy ampantenanareo Malagasy io. Betsaka koa ny merina mety handeha hipetraka any amin'ny sisiny raha ho tafiditra any amin'ity fanilikilihantsika razana sy foko ity, raha ho tafiditra any. Fa manomboka androany mason'andro androany, hitondrao rakom-bilany ny varavaran'ny député-nareo. Aza avela higalabona fotsiny fa na raha nampanantena an'izay zareo dia ataovy masaka. Sinon mametra-pialana rehefa tsy vita fa aza mampanantena poakaty zavatra tsisy. Hampiady ny merina sy ny faritra, zanaky ny faritra. Ray ihany tsika malagasy. Izaho dia tsy manaiky an'io. Zay mahatonga ana miteny eto foana. Miteny nareo hoe ah ianao nanohana tamin'ny voalohany ianao no, oui za tena nanohana an'i Mickaël a. Ah oui? Izy koa nge zanaky ny faritra koa e. Tena hoe ouh! F'ilay fitaka mivadika fita sy lainga. Tsy manatanteraka ny zavatra misy nampanaovina azy. Zaho Malagasy fa aza eritreretina koa hoe zanaky ny faritra koa za dia hiaraka aminao foana na raha tsy manjary ataonareo. Indrindra fa ity fandragitanareo adim-poko ity. Tsy any mission nampanaovina anao. Mandraisa micro anao dia teneno hoe androany androany aho zany dia efa hivory ny gouvernemanta fa hanao an'io etat federal io. Ho hitako eo. Ho hitako eo. Zarazarao hanjakana. Zarazarao hanjakana. Mampanantena zavatra tsisy poakaty. Ho hitako eo. Raha sahy ianao dia mangalà micro miteny an'io. Satria tsika zany efa tsy raharaha fi, ny, tsy raharaha fifidianana tsika fa resaka Etat federal no manahirana antsika ao indray zany. Satria manareo nampanantena an'io an'ny zanaky ny faritra. Ho tsa, izy no tsarantsika eto ry zanaky ny faritra. Nampanantena an'io izy. Anatin'ny 2 taona eo tondrany ve? Manonofy e! Manonofy e! Raha mba hoe lanim-bahoaka anao dia hoe mba 5 taona anao zany mba garantie eo, dia mba hafahafa, mety mba misasaka kely zany le fikarakarana ny état ty état fédéral iriny zanaky ny faritra ty, mba misasaka kely zany hoe vita sa tsy vita. Manam-bola anaovana an'izany ve ny gasy? Misy vola ao na volan'io Base Toliara io raha ataonareo paosy aby zay nidradradrainareo hoe tsy mety, tsy mety io, tsy mety io, tsy mety io, fa mahafaty ny zanak'i Toliara io ny produit chimique hoentiny io, nefa dia io ataonareo any am-paosinareo daholo ny anomanana fifidianana, anaovana référendum, satria ny gasy rehetra mifidy an'io, mampandany an'io lalàna io, de mila majorité ny eny ekena ny état fédéral zay vao manomboka eo zay vao mieritreritra ny bureau-mpanjakana rehetra atsangana isaky ny faritra. Misy vola ve io? Akory tsy hoe apetraka eo fotsiny de tsisy olona hiasa eo. Manam-bola ipehana ny karama mpiasan'ireo ve? Manam-bola anaovana information, anaovana famindram-pahaizana ve? Ny lalana tsisy raha manjary, jiro sy rano nangatahana reny ary tsy tanteraka. Miainga amin'ny jiro sy rano sy ny lalana. Manjary ve zany ao Madagasikara ao? Na jiro entina hiasa mba hanazava, ny courant entina hiasa ampiasaina ny ordinateur sy ny karazany, tsisy. État fédéral no entina amitahanareo ny vahoakan'ny faritra. Responsable anareo. Manomboka androany tsika zanaky ny faritra. Any amin'ny zareo mitompo teny farany tsika no mitabataba fa tsy any amin'ny varavaran'ny merina. Io borizany resahanareo io. Tsy ny borizany, tsy ny merina, tsy ny ambaniandro no mpanao lalàna. Côtier zao mitondra eo. Any atsika mandondona. Ataovy masaka. Za tena mandrisika anareo. Andehano any amin'ny varavarany any isaky ny député anao dia fatoro. Dia atoro ao anaty tôbila, anaty pick-up, fatoro. Eto any amin'ny Assemblée nationale, asa raha sahy hanova an'io lalam-panorenana io. Hampandany an'io lalam-panorenana io. Asa raha sahy. Nareo no lalaovina io. Ohatranay reto tsy azo fitapitahana amin'ny ohatran'izany. Tiako tenenina hoe mila misaina tsika sao dia ampandrian'olona gisa nareo raha tsy miresaka an'io. Président Michael nga niresaka an'io? Siteny nga niresaka an'io? Côté daholo ny ao, ny ao amin'ny lalàna ao, mpandany lalàna ao, côté daholo zao. Atakeo! Mampanantena zavatra ohatran'izany. Tsika manko manonofy daholo hoe sambatra be zao ny anay ty zao, zay ihany mihinana ny volanay, zay ohatran'izao, tsy miankina amin'ny Tananarivo intsony, nananana. Atakeo! Ataovy masaka. Manomboka androany, nareo no nampandany an'ireo, manomboka androany atakeo! Sinon, ravana Assemblée nationale raha vao tsy mikitika an'io. Satria milalao saim-bahoaka fotsiny, mieritreritra ny vahoaka ho bado. Ravana Assemblée nationale raha vao tsy miresaka an'io. Manomboka mason'andro androany tsika, atakeo ny député. Maninona hoe nareo tsy miresaka an'io lalàna io? Maninona nareo tsy manova ny lalàm-panorenana mikasika ny état fédéral io? Mody irirainareo fotsiny le izy, izoevinareo. Mieritreritra ny vahoaka bado. Raha misy hoa ny olona tena fahavalon'ny faritra, dia ireo olon'ny faritra izay io amin'io fitondrana io mamitaka. Mbola mieritreritra ny zanaky ny faritra ao bado foana. Diso be tsika hoe any amin'ny merina foana, any amin'ny merina foana. Tsisy azon'ny merina atao izany tompoko. Siteny a côtier ao amin'ny Assemblée nationale. Firy ny député côtier eo? Reny ny atakena reny. Reny ny atakena reny. Idiroany andehano amin'ny tranony any. Firy nareo vahoaka nifidy azy ao amin'ny faritra anankiray? Aman'alinalina. Mivoria ao amin'ny varavarany nareo. Asaivo mivoaka tao izy. Ametrao fanontaniana. Manomboka amin'ny afak'andro. Efa niresaka an'io lalàna io ve nareo ao hoe? Efa misy fampandaniana an'io lalàna io ve nareo fanovana lalam-panorenana hoe? Ametrao fanontaniana ohatran'izay izy raha sahy tena hoe ie efa nanao an'izany. Mandainga izy. Eny na eny daholo tsika rehetra raha ohatra nisy an'izany tao amin'ny Assemblée nationale. Misy mpanao gazety isan'andro miatrika ao raha nisy an'izany. Tsy maintsy mivoaka amin'ny gazety io. Tsy nisy hatramin'izao. Atakeo! Aza any amin'ny varavaran'ny Merina mandondona fa tsisy idiran'zareo zany. Atakeo! Manomboka any amin'ny varavaran'i Mickaël, governemanta, Assemblée nationale, Sénat. Te hijanona eo hihinam-bola fotsiny ireo dia tsika nareo tsika rehetra no lalaovin'zareo. Nofinofy. Zay ny tonga itenenako anareo san'andro eto hoe aoka re mba tsy ho voazarazara tsika rehetra gasy iray ihany. Mpanao politika maloto zay neritreretina ho zanak'Andriamanitra. Milalao ny saintsika amin'izao fotoana izao. Miboridana tanteraka. Tsy ekeko ny mampiady ny samy Malagasy amin'ny zavatra tsisy. Tetezamita 2 taona. Andeha hampanantenana olona zavatra goavana. Firenena anankiray, firenena iray anatina firenena iray. Firenena anankiray, izay ny Etat fédéral, firenena anankiray anatina firenena anankiray. Ampanantenanao vahoaka. Tsy mora ny hanatanterahana an'izany. Firy taona ny hanatanterahana an'izany amin'izao situation-tsika izao. Itsika hoa mbola fahantrana ny adintsika eto. Dia lazainareo hoe tsy manaiky an'izay zavatra izay aho. Na hanaiky ary aho. Fa est-ce que tsy za no manapa-kevitra fa est-ce que mba nanaiky an'izay ve ny reo mpitondra fanjakana nitanisako reo? Mba niresaka an'izay ve? Zay mahatonga anah miteny hoe aza any amin'ny varavaran'ny Merina mandona fa diso fampiadiana resaka foko io. Io ny juevan'ny député ny mpanjakana hoe ireo olona ireo mihitsy no tsy manaiky, ireo olona ireo satria mieritreritra antsika bado dia tsy mahatakatra. Tsy ny Merina ny manova ny lalampanorenana, tsy ny Merina ny ao amin'ny fitondrana, tsy ny Merina ny ao amin'ny Assemblée nationale, ny lehiben'ireo daholo olon'ny faritra daholo, avy any atsimo daholo. Maninona anjareo no tsy manao? Nareo fotsiny asainy mitabataba. Malahelo za. Tena malahelo an. Fampiadiana ny samy Malagasy. Fitiavan-tena zareo. Nareo zany no ampiasaina. Izay nge, raha olona natoky tena ny fitondrana tsy nanangana an'ireo bandeau rouge ireo. Reny zany atao hampihorohoro ny olona. Ekarana Antananarivo any nareo merina io. Za tsy manaiky. Za tsy manaiky. Ny zavatra misy ao anampanaovinao tsy natao any fantranao an. Anoloan'izao fanohanana manjo malagasy zao tsisy sakafo zao. De foko no resahana. De accusena le foko. Isolena mihitsiny. Ahelika. Za mino fa raha nareo miresaka an'io an, ny imagination anatin'ny lohanareo de hoe Etat fédéral antsika mantsika tapaho any koa ny pont reo, avelao ao. Hatramin'izay vitanareo zany. Rehefa mandeha amintsika aty, ambany basy mipody agny, tsy mila ambany andro aty, vitanareo zany raha io toe-tsainareo tsy manjary io. Adinonareo hoe olona ray tsika gasy tsika nomen'Andriamanitra chance tombony lehibe tsy ohatran'ny any amin'ny sasany any amin'ny Burkina Faso ze tany miady misy sisintany de ny aty manafika ny aty de ny aty miana miady mifamono fa tsika tena natombo nosy anakiray de mbola tadiavinao zarazaraina amin'ny fampanitanana poakaty ho ampiadiana ny fangatahana Etat feda ny Etat federal tompoko tsy tokony hitononana foko, tsisy idiran-dresaka foko. Teny anareo aho zay. Manjary mampihemotra nosy hoe io a mandalo referendum io fitsapahan-kevi-bahoaka de mila majorité ny eny. De ry teny foko nefa nareo eto de mampiahiahy ny olona hoe haninona zany, hiady satria hitoka-monina zany ny faritra. Fitiavan-tenanareo, ataovy amin'ny sisiny. Antsika rehetra Madagasikara. An'ny Malagasy Madagasikara. Ny olana mbola tsy voavaha eto dia efa ampianareo zavatra hafa zavatra tsy ho hisy nofinofy. Samia mieritreritra hoa fa zay ny démarche. Ny responsable zany dia manomboka amin'ny filoha zay tsy miteny an'io akory. Governemanta, ny assemblée nationale tsy miresaka an'io akory. Mieritrereta antsika côtier. Any amin'ny varavaran'ireo miataky. Atakeo. Aza avela. Fatoro. Atorao anaty tôbila dia hoento batao any amin'ny assemblée. Asaivo mipetraka eo. Embeno. Angalao mpanao gazety. Ovao ny lalàmpandrena zao dia zao hoe enim-bolana atao tsisy zavatra vita nareo alaozanareo mandeha manao tsapika. Manao vacances, avion, vidy trano, 30 milliards, 20 milliards, ny ministra anakiray manana trano dimy, de anareo zany a asainy mitabataba fotsiny nareo a, asainy manao bandeau a, de mitabataba de hoe miaro an'zareo mba hipetraran'zareo aloha mandra-pahavitany plaisir an'zareo sy ny tombotsoan'zareo. Tsika tsy sagnagna koa akory. Atakeo. Manomboka androany. Diso lalina nareo raha any amin'ny Merina. Côtier ny eo. Manova ny lalàna lehibe ny Assemblée nationale koa i Siteny eo. Mandehana any amin'ny varavaran'i Siteny. Inona hoe ny démarche efa vitanareo mikasika an'ilay Etat fédéral? Mba inona no tapaka anareo tao? Ohatran'ny tsy mety resaka an'io nareo. Asaivo mikabaro izy dia asaivo teneniny eo hoe inona ny zavatra vita anatin'ny enim-bola mikasika ny Etat fédéral. Démarche tsy moramora io. Tsy moramora io mandalo antanatohatra maro be miafara amin'ny fifidianana antsika vahoaka malagasy. Hanao divorce tsika sa hiaraka hiaina iray trano? Zay io. Hanao divorce sa mbola hiaraka hiaina? De lany ny eny a eo amin'izay. Manomboka ny fiatrehetana ny fananganana biraom-panjakana manana budget an'izay moa zany tsika tsika ny harena an-kibon'ny tany tokony hiainana ary io aondriny zareo amidiny zareo. Biraom-panjakana isaky ny faritra rehetra mitsangana ao daholo ny birao misy Antananarivo io. Eto Etat fédéral ko. Ny mpiasa hiasa ao tsy maintsy aiza ny moyen hikaramana an'ireo. Ny fampitana ny traikefa. Miara-miasa amin'ny vahoaka, anatiny ao daholo ny vahoaka. Tsy mora zany. Firy taona? 10 taona raha ho an'i Madagasikara, 10 taona ka hatramin'ny 20 taona. Hatramin'izao nefa reo mbola tsy niatomboka nieritreritra an'izany akory. Atakeo manomboka androany. Any amin'i Mikael ny tabataba tsika manomboka androany. Mba inona zany misy anao mpanao. Ianao an efa tsy nirarahianay ity mikasika ny fanovana rafitra amin'ny hikarakarana andeha ho any amin'ny fifidianana ity sy 2 taona ny fanapahan-kevitra anao mipetraka eo an. Efa tsy ataonao iny. Dia Etat fédéral aty nampanantenanao aty amin'izay hoe. Nampanantena an'io zany Mikael matoa ny vahoakan'ny faritra miteny an'io an. Inona mba ny démarche nataonao hoe Mickaël? Inona? Mandehanana amin'ny lava-tranony. Tsy hoe ny olona manao an'izay akory dia hoe andeha hanongam-panjakana indray a. Ary mahagaga anah dia izao, ny olona mitabataba an'io zavatra io tsy voasambotra mihitsy nefa nanareo ary tsy nanao an'io akory. Fa ny olona samy rafitra ty resahana ty a, ny atsy miresaka rafitra federal, federalisme, ato miresaka rafitra fanovana ny ceni ny sy ny karazany, ceni sy ny inona moa izy ity, ialako tsiny, de le reto a samborina, fa reto etat federal zay tsy ataonareo akory a tsy samborina, zay nge zay milalao ny sentiment ny côtier nareo. Satria ny côtier nge zao fa manonofy e, tena hoe sambatra be, mahaleo tena. Samby rafitra reo takinareo fa misy ny ampidirina am-ponja dia misy ny tsy ampidirina. Manomboka androany, mandehana amin'ny varavaran'i Mickaël. Reo gouvernement reo gouvernemanta reo, ny Assemblée nationale manomboka amin-dry Siteny, ny Afakandro Christian, mivoria nareo Majunga, mandehana amin'ny varavaran'ny Afakandro, ametrao fanontaniana izy hoe ianao miteny an'io moa zany, mba inona ny démarche vitanao? Fa zay tsy sagnagna hoe fa na ny filoham-pirenena raha mbola tsy niteny an'io akory, mbola tsy nisy fivorian'ny gouvernemanta akory, mbola tsy tonga amin'ny Assemblée nationale akory, nefa anareo côtier ny eo fa tsy merina, tsy ny merina hoe ny manao an'io, manova ny lalam-panorenana mikasika an'io. Tsy foko, tsy ny foko fa ianareo. Inona ny zavatra nataonareo? Manomboka androany atsika atakeo, aza vela matory fa milalao saintsika loatra, manao antsika sagnagna loatra manko reo. Atakeo, mandeha amin'ny député nareo nampandany an'ireo a, asoritsika atao rehefa tsy hanao ny asany, fa tsy zay ny ilalaovana ny sain'ny côtier eto. Zay hoe tsy andeha any amin'ny varavaran'ny merina fa kay ianareo no amin'ny assemblée manova ny lalam-panorenana mikasika an'io, ka hoe mbola mandalo ary amin'ny Sénat na président filoham-pirenena, ny gouvernement mbola tsy niresaka an'io, ka hoe mbola misy référendum koa io zavatra io hoe ho lany sa tsy ho lany. Mba inona amin'izay ny démarche nataonareo? Atakeo anareo nampandany an'ireo, mandehana amin'ny tranon'ny député nareo nareo manomboka androany, tondrao sarom-bilany, fatoro atorao anaty tôbila, atero amin'ny assemblée nationale ao aby, samia manao ny député ny an'izay, satria zareo mampanantena poakaty zavatra tsisy nareo, ary tsy manao an'izay akory anareo nasainy tabataba zay état fédéral zay. Fatoro ny député nareo, atsipazo anaty pick-up, asaivo mampandany an'io lana io raha sahy, fa tsy nareo ny lalalaovinao ny sentiment nareo. Tsy matahotody aby reo hampiady ny samy Malagasy. Za tsy manaiky, za Madame Lewis Tahinandrasy Ravolamanga tsy manaiky ny filalaovanareo ny sentiment ny côtier. Mampanofisinareo le côtier, sambatra be, inona be, nefa nareo tsisy action akory. Fatory ny député, atakeo manomboka amin'ny Mikael, atakeo, andehanao any an-tranony, fitaka ho an'ny côtier ty, aza fitana ny côtier, tsy merina mihitsy ny fitanareo fa ny côtier, ianareo côtier mitondra ao amin'izao modely ratsy io, tsy ny merina ny fitanareo fa ny côtier. Ateneniko amin'ny côtier hoe tsy merina mihitsy no voan'io zavatra io fa ianareo, satria any amin'ny faritra tsy mahay niniana zany fiheveranareo, fiheveran'ny zareo anareo, de lalalaoviny amin'io, de atsangana amin'izay le bandeau rouge de menace, de comme quoi hoe mitambatra antsika côtier. Non, tsika tsy mahazo misaraka, gasy iray ihany, ho an'ny Malagasy, ho an'ny Madagasikara, zay ny antom-pisiantsika, zay ny tombona antsika amin'io nositsika io. Tsy ampantenana zavatra poakaty zao sady efa fitaka ho an'ny côtier io a, tsy ho an'ny merina mihitsy. Rangirangitiny tsika, tsika mahavita wawawawawa be, misy nomena vola kely, misy ny ampanaovana le fatorana reny ny lohany, fatorana bandeau rouge reny ny lohany. Ny fomba fanazavako eto mahatonga anah miteny eto a, za tsy miresaka teknika be za, tena hoe fanazavana ho antsika farany ambany fa azon'ny farany ambony, natao ho an'ny olona farany ambany, tsy manambany aho fa ho an'olona zay tena tsy mahazo hoe ahoana marina moa zany ty état fédéral ty. Fetretantsika anazy de hoe déménagement, hoe any amin'ny afindra de état fédéral zany a, de miala eto zahay a, de ny aiza ny anjaranay ao amin'ity ministère ty a, batanay ty a, aondrana amin'ny camion ny fitaovana sasany, mifampizara ohatrany hoe mpivady nisaraka nizara entana reny zany fandinihintsika azy, zay fandinihintsika azy hoe nisaraka de manao divorce, de zarao ny entana, de ho an'ny faritany ity ny anay a, ity ordinateur anay ty a, de ity ny anay ty stylo ray paquet ty aloha mba ho anay ty, de raikitra mandeha manao déménagement, mifindra any Diego amizay, iny ty ny anjaran'ny Diego ay, ok, ity ny anjaran'ny Fianarantsoa. Tsy zay fa mbola misy lalàna tsy maintsy laniana ao amin'ny Assemblée nationale. Tsy maintsy mbola misy lalàna ary tsy maintsy mbola mandalo fitsapan-kevi-bahoaka. Référendum. Fa tsy ohatran'izay, tsy hoe ohatra mpivady misaraka dia na mpivady misaraka ara mbola manao divorce mbola mandalo tribunal. Mandehana manomboka androany mandeha amin'ny tranon'ny député nareo tsirairay avy. Majunga rehetra mandehana mandeha amin'ny afakandro. Inona hoe mba ny démarche efa vitanao na ao amin'ny tenany hoe ta e fédéralisme fédéralisme io. Tsisy. Tsy maintsy maheno tsika raha nikitika an'io reo. Naheno satria misy mpanao gazety ao amin'ny assemblée nationale rehefa mpandany manao volavolan-dalàna inona manova lalàmpanorenana. Tsy maintsy mivoaka amin'ny gazety télé e. Est-ce que président Mickaël ve mba niresaka an'io? Ny gouvernemanta, ny assemblée nationale, côté daholo ny filoha ao a. Ny sénat. Zay vao mandeha amin'ny resaka référendum. Tsisy! Mandiana! Atakeo! Manomboka androany! Mampanantena poakaty! Atakeo! Any! Fa aza mandeha amin'ny varavaran'ny merina zany fa tsy vahaolana antsika zany! Lany andro eo tsika raha ohatra ka dia hiteny merina eo. Lany eo ny fotoana 2 taona 5 taona dia merina merina foana dia mehezany. Hitanao tsy miteny firy eo mehezany. Neny merina inona? Mandeha izy mitondra pancarte, ovao ny rafitra fa aleo lalao madio, alao lalao madio, izany ny an'zareo, ny antsika aty, anareo merina mihitsy manakana an'ity, ah la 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 la, diso lalana tsika, atakeo, dieny mbola eo, profiteo, dieny mbola izy eo, dieny mbola io côtier eo, atakeo, ilay, ilaina zany federalisme de atakeo. Afantarandreo anazy mampanantena poakaty zavatra tsisy io. Mila manao an'izay isika raha te hiditra amin'izay. Zay moa zany ny andro androany a. Mankasitraka antsika rehetra fa dia hafatra any amin'ny zanak'i Lakôty iny. Dia asa re inona indray no avalinareo ao. Lazainareo za indray no tsy tia an'le Etat fédéral. Nefa tsika mi-adresser any amin'ny olona tsy tokony ho izy, any amin'ny foko, race, merina. Izay tsisy idirany akory. Lalaovin'ny mpanao politika ny saintsika ka nisokafako izy teo a! Nisokafako izy teo. Responsable an'inona ny merina? Efa naveriko nazavaina teo. Tsy ny merina no manova ny lalampanorenana fa ny ao amin'ny député ao asaivo mampandany an'izay ny député-nareo. Anontanio, fatoro, hoento miakatra any Antananarivo. Ny député no atakena. Fa tsy hoe merina ny responsable an'izao destabile de tsisy destabiliser-n'ny merina inona ny tsy ny merina. Tena miezaka manazava manokana ny sainareo aho. Tsy any Ambohimanga Rova no any manko ny merina, any Ambohimanga Rova sa aiza no manova lalampanorenana fa ao amin'ny député ao amin'ny assemblée nationale. Tsy ena aiza aiza daholo ny fiavian'ny merina reto, tsy any fa ao amin'ny assemblée nationale. Mila ovana aloha le lalampanorenana, mila amboarina. De est-ce que nanao an'izay ve ny député nareo? Aza mandeha anjambany fotsiny. Fadio ny teny foko manomboka androany. Fa tsy ny merina ny mamolavola lalàna no manova ny lalampanorenana. Teneniko anareo, sokafo ny sainareo e! Fa inona ary ty raha mahazo anareo ty? Tena misy anao mandeha anjambany fotsiny. Zay mahamenatra tsika ny faritra. Vitsivitsy aminareo tena mandeha anjambany fotsiny tsy mahay. Zay ny antony nanazavako anazy eto. Atakeo le député, inona ny zavatra vitany? Dia hiteny aminareo izy hoe aa ah tsy izany fa ah ireo merinareo manko mahatonga an'io tsy mety mampiova an'io. Zay zany ny fanazavana anareo dia zay ny hainareo. Tsika tsy con. Tsika tsy sagnagna. Aza rebirebeny zareo amizany. Aza rebirebeny zareo amizany nareo. Atakeo ny député nareo de asaivo manova an'io zareo raha hoe hiditra amin'io marina. Fa raha io tsy vita de zareo ny tompony no responsable. Zareo no responsable raha tsy satria manomboka amin'ny lalàna ovana ny lampanorenana aloha. Mandeha Mickaël mbola tsy niteny an'io. Ny governemanta mbola tsy nivory nanapaka an'io. Ny assemblée nationale mbola tsy tsisy nikitika lalàna mikasika an'io. Dikan'izay any ny tompon'andraikitra feno raha io tsy vita. Ary mbola tsy nandalo ary amin'ny Sénat. Mbola tsy nisy référendum akory. Atakeo ny député nareo, forceo, fatoro eto ary amin'ny assemblée asaivo mampandany an'io, eo aby reo. Alefa hoe, lanio lalàna io. Oui. Anjaranareo mieritreritra. Efa tena foasako tena fara fanazavana farany ambany. Ka ny démarche tsy maintsy zay ny démarche zay. Zay ny tsy maintsy mandalo amizay tsika rehetra. Fa tena lalaovin'olona tsika hoe ah merina e, merina e, inona akia ny idirako ozy ny merina. Nareo samy nareo ny eo ko maninona tsy ataonareo zany zavatra zany, tsy tanterahanareo. Tsy maintsy nampiaka-peo aho satria ohatran'ny hoe misy tsy dia maheno ao. Tsy dia maheno nareo. Mbola miteny foana nareo ah ny merina ny responsable ny tsy havitanana io. Zay mampitonga ana azavaiko. Tena na olona farany bado mahatakatra an'izany zavatra resahako izany. Ny démarche aleo ah zao zao raha nandeha hanatanteraka an'io zavatra io. Reto daholo ny démarche. Efa mba nanao an'izay ve ireo? Tsisy. Efa ny voamaso ny resaka mihitsy no potsiriko. Efa tena manazava de A à Z za fa de mbola misy ouais zay. Le anti-merina ny zava-misy ankehitriny. Voilà! Ny majorité ny député amin'ny assemblée nationale avy any amin'ny faritra. De maninona tsy ataonareo? Atakeo reny hoa, manomboka zao tsika mandeha makany an-tranony. Dondom. Anareo nampandany reo, volanareo no nanaovan'ireo plaisir reveny reo. Atakeo, maninona tsy atao e? Hijerevako azy hoe ho vitany sa tsy ho vitany. De eo tsika miara mijery e! Milalao sentiment tsika marina. Hitanao? Ny olona avy any amintsika ihany an no manimba antsika. Ireo ny olona avy any amintsika any milalao sentiment tsika. Manomboka androany, zay zany mission tsika manomboka androany an. Mankasitraka antsika rehetra, averiko kely an, mission tsika androany an. Mandeha mankany amin'ny varavaran'i Mickaël. Hoe maninona anao tsy miresaka an'io io inona moa izy ity? Fédéralisme io. État fédéral io. Eh, maninona hoe ianao tsy mbola niresaka nefa anao nampanantena anay an'io? Tsika côté rehetra zay ny mission tsika. Maninona ny gouvernemanta mbola tsy miresaka an'io? Atakeo a, tabotabao amin'ny Facebook satria any lalantsika any rehefa hanao an'izay tsika. Maninona makany amin'ny varavaran'ny Siteny ny any Toliara? Manino monsieur le président hoe iha jusqu'à henaniky zao iha mbô tsy niresaka ny raha io nefa zay nampanantenanao fa zay mba te hiadana sy ho finaritra ohatran'le hiram-pirenena malagasy. Ny député rehetra isaky ny faritra mandehana daholo fa tsika no nampandany an'ireo, volantsika no an'ireo, mandeha, manina kay nareo hoe mbola tsy niresaka an'io fanovan'ny lampandriana mikasika an'io hein, maninona hoe dondom tsy ampy antsika ireo e. Tsy ampy antsika reo. Volantsika no hoanin'ireo, ny reven'ireo, anaovan'ireo plaisir, mandeha avion gauche à droite. Antsika nametraka an'ireo ao. Mandeha tsika manomboka androany any. Fa raha vao tsika vary lalina lalaovin'ireo mody irerireo merina ary dia varimbariana any tsika dia milalao amin'izay zareo ato. Varimbariana any tsika miteny an'ilay merina foana dia ato zareo amin'izay manao ny ataony. Eo eo eo. Ahodin'zareo any ny saintsika sy metrentsika bado reo. Saotra tompoko. Makasitraka. Zay ny fanazavana kely mikasika ny resaka ny Etat federal zay faniriantsika rehetra io an, any lalana, any ny atakena. Fanazavana mikasika ny fohifohy sy mazava izay iainantsika amin'izao a, décentralisation a, nisy teo aloha ny province autonome, Etat federal ny faniriantsika rehetra, any lalana. Ao a! Mankasitraka antsika rehetra, mirary soa Madame Luce a, fiadanana ho an'ny tokantrano tsirairay. Malagasy a, tsy ary sasarahana. Manomboka androany tsika tsy miresaka foko intsony a, fa any amin'ireo olona côté izay mitondra fanjakana amin'izao tsika no miataky. Inona no tsy hanaovanareo an'io izany satria izay ny fampantenanareo. Izay firy taona io vao vita. Tsy mila mandeha mandoa varavarana fa ato amin'ny réseau harcelena. Voilà. Ataovy zay moyen. Inona daholo satria samborina manko nareo raha vao manao an'izay. Harceleo amin'ny anona. État fédéral hoe état fédéral, aiza aiza état fédéral? Romboka androany tsika dia zay no idivantsika indray satria rehefa tsy hanova rafitra amin'ny lalam-pifidianana attaquer-tsika. Ny fitondrany ao zany vita ny état fédéral. Hanoteko an'izao nareo hoe manomboka androany tsika côté rehetra miady ny état fédéral io any amin'ny Michael, gouvernemanta, Siteny, assemblée nationale, ny député rehetra attaquer-tsika. Attaquer-tsika tsy avelantsika reo état fédéral. Efa zay ihany no atao eto zany. Za manampy anareo za. Tsika tsy azo ampantenana pokaty zavatra tsisy. Manampy anareo za. Tsy vita amin'ny proposition fotsiny le raha fa avec action. Ny Malagasy mila action. Efa te hiadana fa maty mijaly tsy misakafo san'andro. Ny olona tsy mila proposition fa action ny ilain'olona zao. Rehefa tsy hanova rafitra any amin'ny fifidianana, ataovy zao de zao io raha ho vitanareo. Fa aza ampanontana pokaty ny côté fa ny côté tsy sagnagna fa nareo mihitsy magnasagnana zanaky côté. Miady antsika rehetra côté rehetra any mitodika any amin'ny Michael antsika manomboka androany sy ny ao amin'ny assemblée nationale, ny député rehetra aza avela. Afitarantsika anazy zareo mamp heverin'ny tsy ho haintsika hoe ohatry ny ahoana ny démarche amin'izany. Heverin'ny tsy haintsika hoe ohatry ny ahoana ny atao rehefa hiditra amin'izay zavatra izay. Fa faly ny hampiady antsika hamerina fotsiny. Reo ny attaquer nareo. Any zareo ny fahefana zao a, maninona tsy ataony zareo. Misaotra tompoko a, mankasitraka antsika rehetra. Iray tsika Malagasy a, fiadanana ho an'ny ny tokantrano tsirairay avy a. Ray tsy mizarazara antsika Malagasy a, zay mitambatra vato a, zay misaraka fasika. Kely loatra tsika. Ary manatombo tsika amin'ny nosy anankiray izay natambatr'Andriamanitra ao a, tsy azo zarazarana. Mankasitraka antsika rehetra, fiadanana ho an'ny fianakaviana rehetra izay manam-pahoriana, Andriamanitra hanome hery. Ny fahasairana amin'izao a, ahita tombony sy rariny tsika amin'ny ady ny tombontsoa iraisana, tombontsoa iraisana, tombontsoa iraisana. Malagasy ho an'i Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny Malagasy. Malagasy isika fa tsisy amin'ny faritra na ampovoan-tany, Malagasy isika. Misaotra tompoko, tahin'Andriamanitra daholo. Mankasitraka. Madame Lewis Ravolamanga Tahin'Andreas.